Sinanu ana
amin'ny fifaliana no iarabananao ry havana malala amin'ny alalan'izao fandarana izao zay iarahantsika mandinika ny ten'Andriamanitra mifototra manokana ao amin'ny bokyny apokalipsy. Mialohan'ny irosotsika amin'ny fandinena ten'Andriamanitra andesika anaraka anty hira ity zay hira vavaka inko angatantsika ny fitarenany fanahy masina ary angatantsika ny ten'Andriamanitra mba hanova ny fiainantsika tsiraray avy. Etungisau indray ilay fotoana mamy mba handray sanay ny teninao ko manatrery tompo eny arotsay ilay fanahy mba hitoetra anatinao iry anay anomanay ireo teny izay Andeha isika ivavaka mialohan'ny irisotsika amin'ny fandinena ny ten'Andriamanitra. Andriamanitra rainay zay ny an-danitro misaotra anao no ny tombontsoa zay minao anay ankehitriny ahafahanay mandinika ny teninao. Ny teninao ny fahamarinana dia sokafo ny fonay handray ny teninao ka hisy asany tokoa ao amin'ny fiainanay tsirairay avy ane ny teny zay omenao anay. Omeo anay ny fanahy masina hitarika anay hanazava aminay zany teninao izany mamelany elokay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alfa sy Omega. Zay no lohateny ny famelabelarana ny soratra masina zay ho tanterantsika ao anatin'ny andro vitsivitsy zay mifototra ao amin'ny bokyny apokalipsy. Dia rehefa maheno sahady lay teny hoe apokalipsy dia efa maro ny zavatra tonga ao an-tsaina. Ao ny zavatra mampatahotra, ao ny zavatra ohatran'ny tsy fantatra sary-patarina izany ka mahatonga ny sasany milaza hoe tena sarotra diniana, sarotra fatarina ny bokyny apokalipsy. Ry havana malala amin'ity herinandro ity isika dia andinika hoe inona moa ny tena ambara ny bokyny apokalipsy. Ndao raisika lay teny hoe apokalipsy io dia efa milaza amintsika sahady ny mombamomba n'izany boky izany. Lay teny hoe apokalipsy araka ny famaritana zay rahantsika mahita eto dia avy amin'ny teny grika no nangalana an'izy io. Dia lay teny grika hoe apo zay midika hoe fanesorana ary lay teny hoe kalypto zay midika hoe miafina na misarona. Zany hoe lay teny hoe apokalipsy na amin'ny teny grika hoe apokalypsis dia fanesorana na fanalana sarona. Dia afaka maka ohatra tsika ohatra vilany anankiray zay misarona. Dia le hoe apokalypsy zany dia tahaka ny hoe manala lay saron'lay vilany, manala ny saron'lay vilany. Mba hahafantarana hoe inona ny ao anatin'lay vilany ao, inona kainy ao anatin'lay vilany. Dia alana na esorona lay sarona. Dia zavatra mampihetrehitra ry havana malala ary anisan'ny fandrika zay tokony tandrematsika rehefa mandinika ny bokyny apokalipsy dia zavatra tahaka izao. Rehefa alana zany le sarona dia mamantatra atsika hoe inona ao anatin'lay vilany ao. Dia misy sary be da be sy misy zavatra ao. Dia matetika zavatra mampatahotra ny zavatra hitatsika. Ohatra zany zao sa zay rahantsika mahita zao
sarina dragona sy menarana, sarina bibidia, sarina vehivavy janga, sarina mampatahotra, Babilôna, bibidia, Armagedona, misy ihany koa ny hoe marika samy hafa 966 zany, misy ihany koa ny afo be, dia ohatran'ny mampatahotra ny ao anatin'ilay boky rehefa esorina lay sary, ary fandrika lehibe izany zavatra zany. Satria nahoana apokalipsy toko voalohany andiny voalohany de milaza amitsika inona kay le hoe apokalipsy toko voalohany andiny voalohany de zao nyvoalaza ny ten'Andriamanitra manao hoe ny fanambarany Jesosy Kristy zay nomen'Andriamanitra azy mba asehony ampanompony. Fanambarany Jesosy Kristy amin'ny teny frantsay izy io tena mahafinaritra ny zavatra ilazany azy amin'ny teny frantsay dia ozy izy hoe révélation de Jésus-Christ, révélation de Jésus. Zany hoe ao bokin'ny apokalipsy zany dia Jesosy no miseho ao amin'ny bokin'ny apokalipsy. Zay mahatonga anazy hoe fanambarany Jesosy Kristy. Fa matetika lasa mivadika zavatra hafa lay fanambarana, dia tsy na zany fa hoe fanambarana ny bibidia, fanambarana ny dragona, fanambarana ny sariny bibidia, tsy ariavana malala, tsy fanambarana resaka biby ny apokalipsy, fa fanambarana Jesosy Kristy ny apokalipsy. Ary aoka tsy ho diso hevitra ny am'izany isika rehefa mandinika ny boky ny apokalipsy. Zany hoe Jesosy zany no voalaza ao amin'ny boky ny apokalipsy. Jesosy Kristy no hambara ao amin'ny boky ny apokalipsy. Raha te hafantatra makasika ny Jesosy zany isika, raha tena hoe te handinika momba ny Jesosy isika, dia boky ny apokalipsy no manambara an Jesosy Kristy. Inona zavatra amseho ao amin'ny baiboly mantolo de misy fomba maro zay ilazana an Jesosy Kristy. Misy fomba maro ilazana an Jesosy, misy ao amin'ny 800 eo ny fomba zay ilazana an Jesosy Kristy. Fa amreo 800 ilazana an Jesosy dia ny 500 dia hita ao amin'ny boky ny apokalipsy. Izay no mahatonga an'ilay lohateny hoe fanambarana. Lohateny le boky zany fanambarana, na hoe fanambarany Jesosy Kristy. Jesosy Kristy zany no tena votoanto ny fanambarana zay lazainy boky ny apokalipsy, fa tsy araka le tena eritreretitsika hoe dragona, Armagedona, bibidia sy ny sisa, tsia, fa Jesosy Kristy no fototry ny fanambarany boky ny apokalipsy. Jesosy Kristy. Jesosy de efa milaza an'izany any amin'ny Jaona 5:7 de milaza Jesosy manao hoe dinionareo soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay, ary ireny no manambara io Jesosy, ireny manambara ny soratra masina. Dikan'izay rehefa mandinika amin'ny boky ny apokalipsy tsika dia tsy afaka mihitsy manavaka na manilika ny boky hafa rehetra ao amin'ny baiboly. Tsy afaka mihitsy tsika manokana ny boky ny apokalipsy amin'ny boky hafa rehetra ao amin'ny soratra masina, satria ny soratra masina de voalaza ao amin'ny Jaona 5:7 manambara an Jesosy ny soratra masina, ary anisan'izany ny boky ny apokalipsy. Inona no tena antony andiniantsika an'ity boky ny apokalipsy ity? Zay manambara an Jesosy. Jesosy no ambara ny boky ny apokalipsy. Inona tena antony andiniantsika ny boky ny apokalipsy? Ao amin'ny Jaona 7:7 de zao voalaza ny ten'Andriamanitra. Jaona 7:7 de ozy izy ny ten'Andriamanitra manao hoe ary zao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra
zay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy zay efa ny raha inara. Ny fiainana marak'izay dia ny mahafantatra an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Izany no fiainana mandrak'izay. Mahafantatra an Jesosy, mahafantatra an Jesosy. Dia Jesosy le voalaza amin'ny Apokalipsy le antsoina hoe ALFA sy OMEGA, ny fiandohana sy ny fiafarana. Jesosy Kristy lay manambara ny zavatra rehetra ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Ny fiainana marak'izay dia ny mahafantatra an Jesosy Kristy. Ndao antsika aka santionany anankiray fotsiny amin'ity fanomboana ity mahakasika an Jesosy hoe inona moa no lazain'ny Apokalipsy momba an Jesosy Kristy. Ao amin'ny Apokalipsy toko voalohany ny 15. Ahoana izy ny voalaza ny ten'Andriamanitra. Apokalipsy toko voalohany ny 15. Zao no voalaza ny ten'Andriamanitra. Ndao raha atsika mamaky ny teny. Deo izy. Apokalipsy toko voalohany ny 15. Jesosy no niteny, izao no ALFA sy OMEGA, hoy ny Tompo Andriamanitra. Ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy dia ny tsy to. Ravana malala. Mahafinaritra ny ten'Andriamanitra. Aika zany voalaza ao amin'ny Apokalipsy hoe iza moa Jesosy, iza kay Jesosy. Ary inona no ambaran'ny Apokalipsy momba an Jesosy. De io toko sy andinina io de mazava tsara ny voalaza mahakasika an Jesosy. Deo izy, izao no ALFA sy OMEGA, hoy ny Tompo Andriamanitra, dia le ankehitriny sy taloha ary ho avy dia ny tsy to. Inona moa ty zany olazaina? Dia andao tsika maky teny anankiray ary any amin'ny Exodosy toko 7:7-10. Inona kay ty ny Apokalipsy toko voalohany 15 olazaina mahakasika an Jesosy. Apokalipsy toko 7:7-10. Dia ahoana izy ny voalaza ny ten'Andriamanitra. Deo izy. Ary Andriamanitra tamin'ny Mosesy, izao zay izy atrayatray ka ho mandrak'izay. Ary hoy koa izy, izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, izao zay izy no efa nanirakay ho aty aminareo. Jereo tsara voalaza ny ten'Andriamanitra. Fa raha milaza izy any amin'ny Apokalipsy momba an Jesosy hoe izy Jesosy no ALFA sy OMEGA, lay ankehitriny sy taloha ary ho avy, zay no zany hoe mandrak'izay zany. De milaza ny any amin'ny Exodosy toko 7:7-10 hoe rehefa niseho tamin'ny Mosesy Andriamanitra, de hozy izy Andriamanitra tamin'ny Mosesy hoe izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, ny naneraka anao dia izao zay izy atray ankehitriny taloha ary ho avy, atray mandrak'izay. Aika zany ao amin'ny Apokalipsy dia efa mampafantatra atsika fa aika Jesosy Kristy, Jesosy Kristy no niseho tamin'ny Mosesy tany anefitra. Ay Jesosy dia efa tao amin'Andriamanitra tao voalohany. Ary zay mahatonga an'ilay hoe izao izy no ALFA sy OMEGA, hoy ny Tompo Andriamanitra. Izy no ALFA sy OMEGA, ny fiandohana sy ny fiafarana. Efa teo izy atramin'ny voalohany, atramin'ny taloha, ary eo izy ankehitriny, ary eo izy ny amin'ny ho avy. Izy lay hatray le mandrak'izay dia Jesosy Kristy. De misy ny sasany tsy mino an'izany. Misy sasany tsy mino hoe tsy Andriamanitra Jesosy. Tsy mino hoe Andriamanitra Jesosy. Misy olona tsy mino an Jesosy ho Andriamanitra. Kanefa ny Apokalipsy dia milaza mazava tsara fa Jesosy lay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Jesosy dia voalaza fa ny tsy to izy, ny tsy to. De rehefa mamaky tsika any amin'ny Tesemeta taloha, de io le antsona n'Andriamanitra hoe Elohim.
aika izany anarana antsonan Jesosy izy io voalaza ty amin'ny apokalipsy le izy ry havana malala Jesosy Kristy no ambarany boky ny apokalipsy ary mandritra ny andro vitsivitsy isika raha andinika amin'ny boky ny apokalipsy dia tsy ampianatra zavatra hafa aminareo aho fa ampafantatra an Jesosy Kristy hampafantatra amantatsika hoe iza kay Jesosy Kristy ary inona ny zavatra tiany Jesosy Kristy ho ambara amintsika ao amin'ny boky ny apokalipsy ao amin'ny apokalipsy toko voalohany andin'ny fahatelo de milaza izy ny hoe sambatra izay mamaky ndaovaka itsika io ten'Andriamanitra io apokalipsy toko voalohany ny andin'ny fahatelo de zao voalaza ny ten'Andriamanitra sambatra zay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voatsoratra ato anatiny fahatombotra ny andro sambatra izay mamaky sy miaino ary mitandrina ny tenin'ny faminaniana ry havana malala tiako mba ho sambatra ianao raha nokan'andro vitsivitsy isika handinika ny faminaniana ao amin'ny boky ny apokalipsy dia tiako raha ho tanteraka aminao io teny io hoe sambatra izay mamaky sy miaino ary mitandrina ny tenin'ny faminaniana sambatra no anomboan'ny apokalipsy ny afatra sambatra no anomboan'i Jesosy ny fanambarana sambatra ozy Jesosy izay mamaky sy miaino ary mitandrina sambatra ozy dia sambatra ihany koa no amaranan'i Jesosy ny afatra ny fanambarana de any amin'ny apokalipsy toko 2:20 de milaza Jesosy Kristy apokalipsy toko 2:4 de zao ny voalaza ny ten'Andriamanitra manao hoe sambatra izay manasa ny akanjony mba hanana ny fahefana aminazonaina sy dirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna sambatra izay manasa ny akanjony fanana fahefana amin'ny azonaina izy ary hiditra amin'ny vavahady ao an-tanàna izy satria voalaza ny amin'ny Jona 2:20 efa haitsika zay toko sy andiny zay de voalaza any ilay teny Jesosy manao hoe aza malaelo mifonareo minoa an'Andriamanitra ary minoa akio ao trano raiky misy fitoerana maro raha zany de filaza taminareo fa andeha hanamboatra fitoerana ho anareo raha andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka andray anareo any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa ho Jesosy Kristy de milaza Jesosy any amin'ny apokalipsy amarana ny fanambarana de ozy izy hoe sambatra izay manasa ny akanjony fanana fahefana amin'ny azonaina izy aiza misy ny azonaina ao amin'le toerana mambaran'i Jesosy ane misy ny azonaina fanana fahefana amin'ny azonaina izy ary hiditra amin'ny vavahady ho ao amin'le tanàna izay amboaran'i Jesosy fanambarana zay tiako ifamizarana amintsika amin'ity andro voalohany ity amin'ity andro voalohany ity dia mahakasika ny ireo sambatra voalaza ao amin'ny apokalipsy misy sambatra 7 voalaza ao amin'ny apokalipsy misy sambatra 7 voalaza ao ary eo sambatra 7 ireo dia mifandray tendro ny anakenina zany hoe manao endrika fanaovanjiro fitorantsana de mifandray tendro zany ny anakenina ary misy anankiray ao voany io erahantsika mahita io misy anankiray ao voany izay ivo le anankiray ao voany no ivo de andao jerevantsika mahakasika an'ireo sambatra ireo mahafinaritra ny voalazan'io ten'Andriamanitra io sambatra voalohany de ao amin'ny apokalipsy toko voalohany ny andin'ny fahatelo apokalipsy toko voalohany andin'ny fahatelo de ozy izy ilay voalazan'ny ten'Andriamanitra hoe sambatra izay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra ao anatiny resaka tenin'Andriamanitra sambatra izay miaino mamaky ny tenin'Andriamanitra ka mitandrina azy de mifandray
fandray amin'ny sambatra anankiray izy io zay mitovy am'izay ihany zavatra lazainy raha ihany zavatra lazainy izy ireo dia ao amin'ny apokalipsy toko 2:27 ahoana volazany ten'Andriamanitra apokalipsy toko 2:27 de ozy izy ary indro afainganao sambatra izay mitandrina ny teny faminaniana am'ty boky ity izay zany sambatra voalohany sambatra izay mitandrina ny teny faminaniana mamaky miaino ary mitandrina ny teny faminaniana inona sambatra manara ao amin'ny apokalipsy toko 4:17 dia ahoana izy mivolazany ten'Andriamanitra apokalipsy toko 4:17 dia ozy izy ary nareo feo avy tany an-danitra nanao hoe soraty sambatra maty dia zay maty ao amin'ny tompo hatram'izao hoy ny fanahy fa hitsahatra am'izay ny sasarany izy fa ny asany manaraka azy ny maty indray ny voaresaka eto reo olona zay mitandrina ny teny faminaniana reo olona zay maheno sy mamaky ary mitandrina teny faminaniana de mety ho faty eny izy reo hoe de zay no mahatonga ty sambatra manaraka ity indray hoe sambatra zay maty ao amin'ny tompo izy izy maty ao amin'ny tompo de le maty ao amin'ny tompo de tsina fa le sambatra teo aloha de le sambatra zay reo zay mamaty miaino ary mitandrina teny faminaniana de raha ohatra ka maty izy reo de sambatra ozy izy maty ao amin'ny tompo satria mitsahatra izy de inona zavatra miseho amin'izy ireo ary inona zavatra iseho aminy apokalipsy toko 2:21 de miresaka momba maty ihany ko izy io sambatra ihany ko izy io fa inona ny lazainy apokalipsy toko 2 azafady toko 2 somary diso ilay toko sy andeniny soratana apokalipsy toko 2 de ahoana volazany ten'Andriamanitra de ozy izy sambatra sy masina izay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany ireo zay tsy anana ny fahafatesana faharoa fahefana fa mpisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ka hiara-manjaka aminy ary fotoana mahafinaritra ny ten'Andriamanitra ry havana malahy ny anomboany azy de hoe sambatra izay mamaky sy miaino ary mitandrina ny teny faminaniana avy eo miresaka momba matindray izy raha sanatrika maty reo olona ireo de ozy izy sambatra izay maty ao amin'ny tompo satria nahoana de azavay le izy de ozy izy izay manana anjara fitsanganana voalohany aike zany zay maty ao amin'ny tompo no manana anjara ny fitsanganana voalohany ary tsy anana ny fahafatesana faharoa fahefana ary any ko voalaza fa hiara-manjaka amin'ny Kristy ary fotoana zay zany le fandehana izy zay maty ao amin'ny tompo zay tsy iza fa reo zay mamaky sy miaino ary mitandrina ny teny faminaniana ka maty dia mitsahatra ary manana anjara fitsanganana voalohany ary tsy anana ny fahafatesana faharoa fahefana ary ara-manjaka amin'ny Kristy ary fotoana mety tsy ho faty avokoa ireo olona ireo de inona indray zavatra lazainy ten'Andriamanitra ndao ndray atsika maky apokalipsy toko 1:15 apokalipsy toko 1:15 mety tsy ho faty avokoa reo olon'Andriamanitra ireo ane de inona zavatra voalazana sambatra indray voalaza eto de iza indray le sambatra apokalipsy toko 1:15 de ozy izy indro avy tompo-mpangalatra aho sabatra izay miambina ka miaro ny fitafiny fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarana eto zany dia tsy miresaka ny maty izy fa mbola velona de olona zay velona mandra-piavin'i Jesosy de miteny Jesosy hoe indro ho avy tompo-mpangalatra ao izy ho avy tompo-mpangalatra ao
de ina zavatra miseho am'ireo olona velona ireo sambatra hoy ny voalaza sambatra izay miambona ka miaro ny fitafiny fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita famenarana resaka fitafiny mbola ho jerevantsika zany hoe ina ny tiany apokalipsy olazaina am'izany hoe sambatra izay miambona ka miaro ny fitafiny tsy ty ny fitafina anaovantsika itony tsia fa misy fitafina zay tiany ten'Andriamanitra ho ampahafantarina anao de mila manana n'io fitafina io ianao ary mila harovanao fitafina io mila harovanao izy io mba tsy hitanjaka ianao raha ho avy tompo-mpangalatra ny tompo mba tsy ho hita mitanjaka ianao am'izay fotoana zay fa manana n'io fitafina io dia sambatra ianao am'izay fotoana zay ina zavatra voalaza ny apokalipsy manazava misimisy kokoa moman'izany apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny faefatra ambin'ny folo de ahoana izy izy apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny faefatra ambin'ny folo zao voalaza ny ten'Andriamanitra indro afainganao atsafady apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny faefatra ambin'ny folo sambatra izay manasa ny akanjony mba hanana fahefana amin'ny azonaina sy idirana vavahady ho ao an-tanàna zay ke zany le resaka fitafina le hoe sambatra zay miaro ny fitafina ndrao mandeha mitanjaka izy satria kay zany tsy maintsy manana fitafina izay rehetra miditra ny vavahady ao tanàna de tsy maintsy manana ny fitafina io ary fitafina io tompoko dia mila madio fitafina io de milaza eto ny ten'Andriamanitra hoe sambatra izay manasa ny akanjony mba hanana fahefana amin'ny azonaina sy idirana vavahady ao an-tanàna fantanina mety apetrako zany zao de hoe efa manana ny fitafina io ve ianao ary manahoana ny fitafinao am'izao fotoana izao madio ve voasasa ve ny fitafinao raha ho avy tompo-mpangalatra ny tompo manahoana ny fitafinao manana fitafina ve ianao sa mitanjaka ary madio ve ny fitafinao sa maloto ryavana milala azadiny zavatra nyseho tany am'say edena fa rehefa nanota Adama seva dia nitanjaka izy teo anatren'Andriamanitra dia niery an'Andriamanitra izy niafina an'Andriamanitra izy izany ko ny zavatra iseho zavatra niseho tany amin'ny Genesisy dia iseho any amin'ny andro farany fa rehefa ho avy Jesosy Kristy dia hijery izy hoe manana le fitafina ve ianao sa tsy manana ny sambatra afara zay izy zany no centre zay mampitambatra an'ireo sambatra anakenina ireo dia le voalaza amin'ny apokalipsy toko faha sivy ambin'ny folo ny andininy fahasivy apokalipsy toko faha sivy ambin'ny folo ny andininy fahasivy io zany ny ivo de inona lazay le ten'Andriamanitra zao voalaza ary ho koa izy tamiko soraty sambatra izay nantsoina ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry fa hoy izy tamiko ireo dia teny marin'Andriamanitra sambatra izay nantsoina ho amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry ianao isika rehetra dia antsoina ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry ka raha antsoina ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry zay le hoe eglizy eklesia antsona ianao fiangonana ane dikan'izany isika rehetra dia antsoina ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry ka raha antsoina ho amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry isika ryavana malala inona ny tokony atao dia ireo sambatra rehetra reo no manome atsika ny fiepetra voalohany mila miaina mila mamaky ary mila mitandrina ny tenin'ny faminaniana ianao raha antsoina fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry isika dia mila
maty ao amin'ny tompo amin'izay fotoana izay ka hanana anjara fitsanganana voalohany dia hiara-manjaka any amin'le fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry raha ntsony any fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry isika dia tsy maintsy olona zay miambina ka miaro ny fitafiny mba tsy hitanjaka izy tsy maintsy voadio voasasa ny fitafinao ka tonga anao afaka miditra any amin'izany fanasana fampakaram-badiny zanak'ondry izany. Ravana malala apokalipsy na fanambarany Jesosy Kristy. Jesosy Kristy lay ALFA sy OMEGA. Jesosy Kristy lay akehitriny taloha ary ho avy. Jesosy Kristy lay voalaza ao amin'ireo sambatra ireo fa Jesosy Kristy lay miantso anao ho amin'ny fanasana ny fampakaram-bady ny zanak'ondry dia mandefa antso amintsika tsirairay avy Jesosy amin'ity andro anio ity. Raha nomboka andinika amin'ny boky ny apokalipsy tsika dia aoka hifantoka eo amin'i Jesosy ny fisainantsika. Aoka hifantoka amin'i Jesosy. Jesosy no ambara amin'ny boky ny apokalipsy. Ary Jesosy dia manana zavatra izay ampahafantarina antsika sy holazaina sy ambara amintsika amin'ny alalan'ny boky ny apokalipsy. Ao amin'ny Jaona toko 12 andeny 2:30 dia misy an'izao teny izao voalaza ny ten'Andriamanitra. Jaona toko 12 ny andeny 2:30 izao ny vaky ny ten'Andriamanitra. Ndao raha antsika mamaky dia ozy izy izao ny teny Jesosy ary izao raha sandratra hiala amin'ny tany dia hitona ny olona rehetra hanantona. Ravana malala Jesosy Kristy raha sandratra dia hitona ny olona rehetra hanantona azy. Raha ndinika amin'ny boky ny apokalipsy tsika dia tsy bibidia no dinianao, tsy dragona no dinianao na zay zavatra hafahafa fa Jesosy Kristy no asandratra. Jesosy Kristy no fantaritsika ao amin'ny boky ny apokalipsy fa Jesosy rehefa sandratra dia hitona ny olona rehetra hanantona azy. Ny bibidia tsy hitonanao na ny dragona hitonanao fa Jesosy rehefa sandratra dia ho voatona ianao, ho voasarika ianao hanantona an Jesosy Kristy. Ary zay le hoe antsony ianao, antsony ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry. Mandritra n'izao fandiniana ny ten'Andriamanitra izao dia faniriko indrindra raha mba ho voatona ho eo amin'ny Jesosy ane ny tsirairay avy. Faniriko indrindra raha mba ho voasarika ho eo amin'ny Jesosy ane isika rehetra mandritra ny fandiniantsika ny boky ny apokalipsy. Andeha ho faranantsika amin'ny vavaka izao fotoana izao. Iaraka hivavaka isika. Andriamanitra raina izay ny an-danitra, misaotra anao zahay fa tamin'ity andro voalohany ity dia fantatray ny raiketiny boky ny apokalipsy fanambarany Jesosy. Jesosy Kristy no ambara ny boky ny apokalipsy. Jesosy Kristy no asandratra ao amin'ny boky ny apokalipsy. Jesosy Kristy no aseho ao amin'ny boky ny apokalipsy mba ho fantatra ilay Jesosy Kristy izay mpamonjy fa tsy ny bibidia na ny dragona akory ny fantana fa Jesosy no aseho, Jesosy no fantarina ao amin'izany boky izany. Satria Jesosy Kristy dia miantso ny olona rehetra ho amin'ny fanasana fampakaram-bady ny zanak'ondry. Jesosy eo misaotra no mifamindramponao. Aoka mba ho voatona ho eo aminao ane ny tsirairay avy. Aoka mba ho voasarika ho eo aminao ane ny tsirairay avy. Raha maky aielo ary tandrina ny tenin'izany faminaniana izany dia ho sambatra ny tsirairay avy. Misaotra noho ny teninao
ary mitahi ny tokantrano tsirairay avy zay mandre zany teninao izany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mametraka ny mandram-piona ho amintsika tsirairay avy toizantsika raha-pitsondray ny fandiniana ny ten'Andriamanitra alfa sy omega mifototra ao amin'ny boky ny apokalipsy isika andinika ny fanambarany Jesosy sika ao amin'ny boky ny apokalipsy dia mbola manasa anao ry havana malala hiaraka aminay andinika zany ten'Andriamanitra izany. Ho fanaovantsika veloma dia anaraka anty hira anankiray itsitsika. Mandram-pianao tompoko.